Votre blague du jour sur Journal 261. Tena te handefa mafy dia mafy mihitsy aho io fa je suis complètement paumée là. Je sais même pas où je suis. Mais attends ma fille, je viens de te dire que je suis perdue là. Ahoana ary fomba andefasako eto? Aleo aloha jereko hoe aiza ho aiza eto ny hoteliko a, dia any aho mandefa be. Aiza madama? Ary inona ny anao e? Ohatran'ny te hiteny zavatra be aminao zany aho fa ohatran'ny matahotra be, ohatran'ny tsy sahy mihitsy any aho, ohatran'ny tsy tanako mihitsy e. Tsy manam-potoana hiresahana aminao aho. Sao dia efa nanaova zazakely ohatranao aho ka azo adalaina. J'ai plein de problèmes là déjà. Ah tsy zany fa ianao nge, ianao niteny teo hoe te handefa be ianao nefa very. Dia ohatran'ny maino an'izany hoe te handefa be ianao dia ohatran'ny ohatran'ny tena tsy tanako rangahy ty madama tena resaka matotra be ty a. Quoi? Misy bandy akamako zay an, Ra Eric ny anaran'i Lery. Teneniko anao hoe miaraka amin'i Mama Sôsy Lery io fa miadana io a! Lery za ary maka avance kely any amin'i Lery indraindray rehefa tsy afaka iny aho. Ah oui? Dia mitady ramatoa cougar? Olon-kafa resahana. De l'argent j'en ai, j'en ai plein, mais je nourris pas les petits cons comme toi. Calme aloha, calme aloha ianao, calme aloha ianao madama. Ianao nge niteny teo hoe te handefa be ianao nefa very. Za miteny aminao fa tonga io, tonga dia tonga io raha alefa. Azonao? Je peux me débrouiller toute seule merci. Fantatro tsara nge fa be dia be nareo ny bandy kely miaraka amin'ireny cougar ireny e. Kamo miasa mantsy dia zara ilay ramatoa voan'ny cancer ho faty haingana hitavananareo ny trano be any. Miadana be lery a! Lery ary zao vao lasa any Madagasikara mihitsy amin'izao fa io tonga dia netohana, netohana ny frais d'avion an'io. Tonga ao Madagasikara lery mbo andefasana vola foana miaraka amin'ny mama sôsiko. Tiako tenenana anao mantsy dia zao e, efa misy ny orange money amin'izao a, afahanao mandefa vola any amin'ny zanakao vavy. Alefaso orange money a, télécharger fotsiny ny application orange money amin'ny téléphone anao, android ny téléphone anao sa ios, dia raisin'ny zanakao vavy orange money ihany io a, na airtel money mety koa. Fa zao no tena mampilay an'io, misy déduction d'impôt a amin'ny vola rehetra alefanao avy amin'ilay application. Fa sady zao, raha mandefa ianao amin'izao dia misy code promo io, code promo 2021 ataonao ao a, dia tsy mandoa frais ianao. Voarain'i Shad hono le vola. Merci. Zao fotsiny teneniko anao madama, amin'ny manaraka manafintohina be anah le izy. Nareo an mieritreritra foana hoe zay lehilahy hanadala anareo vehivavy isaka mba mampiresaka ohatr'izany. Nefa jereo ny soa nentiko tamin'ny fiainanao. Fa efa tonga ianao fa taiza foana ndry ty an. Aka zay madama fa andeha andeha tsika. Mandroso eto foana ianao rehefa avy eo. Etsy alohaloha etsy ianao mivily gauche fa ao misy misy taxi mandalo foana ao. Dia zay dia mirary soa ho anao fa mbola lavilavitra kely ny misy anay madama fa miala tsiny indrindra angata-dalana. Eny. Asoloy ity antsy ity fa tsy tiako. Ento. Hum. Angalao sira fa tena tsy ampy sira ilay izy. Ento. Dia taty kely ilay telephone-ko io tsy ratsy. Dia ndà ndry misakafo amin'izay. Misaotra tompoko. Atero any amin'ny chambre-ko ilay sac dia izay ndry vao mandeha. Lisy a! Eny tompoko. Taty kely itsy gazety itsy. Solomaso. Efa mafana azy. Zay. Lisy a! Or Lisy a! Fa mankaiza foana ry ty? Ka nasainao nisakafo aho. Tompoko! Azafady tompoko. Tompoko. Sao dia very ndry fa hisakafo aho raha nanakaramako an-dry. Sakaiko lany madama. Efa adiny firy ny sonnerie maneno ny vavahady. Dia gardien-ko ngamba ny voky io fa marihim-belona. Ah! Mpiasa vendrana raha hitramo. Adinonao sahady ny soa nataoko taminao? Aa tsy adino ka. Madame la directrice, non je suis même plus que ça, Madame la CEO, Chief Executive Officer, répète! Chief Executive Office, Officer. Olona tsy nanana expérience ianao no nalaiko niasa tao amin'ny orinasako. Tsy vitan'ny nameko asa fotsiny aho fa mbola nomeko karama ihany koa. Tsy tadidinao ny soa nataoko taminao? Tena marina mihitsy izany Madame la Chief Executive Officer. Ah Madame la CEO, tu vas jamais y arriver. CEO, ie zay no moramora koa. Fa lehibe ny soa vitanao tamiko ary misaotra betsaka anao aho tamin'ny asa nomenao ahy. Tsy vitan'ny nanome asa anah fotsiny ianao fa mbola nanome karama indray koa. Dia tokony tsy hitaky karama amiko ianao raha ohatra ka mba ampiasaiko miasa kely ora mihoatra. Saingy izay mivady izany misy tany kely mba tianay mivady vidiana izay fa Mba araraotina satria misy facilité de paiement le izy, aloa pendant 11 mois, zay mba nilako anle asa kely amin'ny heure supplémentaire. Hividy tany aiza? Lotissement Park View Investment. Zay le mivarotra an'le izy. Mora be le izy a, sady akaiky jiro sy rano. Tonga ana tomobile. Tomobile quatre quatre madame io zao misosa fotsiny makany. Mba omeo aho iny contact an'izany olona izany retsy. Eh, tsy maninona madame Lako. Chief Executive CEO. Amen. Amen. Noho ny fanatrehan'ny Tompo azy tamin'ny voyage nataony tany an-dafy sy ny afera be napoakany tany ka nahazoana quatre-quatre vaovao, dia hanome fanomezana ho antsika fiangonana ny mpanompovavin'ny Tompo dia goûter mahery vaika ho an'ny vavakitsika. Tsy izy izany fa i Ramatoa Filohan'ny Fitiavan-karena sy ny Fitiavam-boninahitra ary leader ny sampana chorale Werawera, Madame Clara. Tehaka mafy ho azy. Tompokolahy sy tompokovavy. Ry rahalahy sy anabavy malala ao amin'ny Tompo. Ry rahalahy sy anabavy malala ao amin'ny Tompo. Tiako ianareo vahoaka malagasy. Tiako ianareo fiangonana. Atao fiangonantsika izao fa tsy any Mahamasina. Tiako ianareo fiangonana. Tiako ny manao asa soa, zavatra efa notezahana hatramin'ny fahakely izany. Izay no tena nahafaly ahy raha ohatra ka hoe nomen'i Pasitera anah ny fitantanana ny akany Razakambody ato amin'ny fiangonana. Noho ny fitahian'Andriamanitra ahako sy ny fanatrehany ahy tamin'ny afera bobaka be izay nataoko dia hanome fanomezana ahako ho an'ireo zaza kamboty ao amin'ny akany ireo, araka ny tenin'i Madame Monique izay hoe goûter mahery vaika. Marihako fa zaza 25 be izao no misitraka an'izao fanampiana izao. Aiza amin'izay ilay fanomezana? Aiza ilay bac à sable? Alaivo gros plan eo amin'ilay manome. Ataovy gros plan tsara. Inona baolina roa? Zarany aza mahita an'itony. Zaza tsy mihinan-kena ange ireo. Dia ray ny Tompo. Dia tehaka mafy ho an'ny henam-baolina fa handrakotra an'i Madame Clara ny fahasoavan'Andriamanitra. Alléluia. Merci. Merci. Masina ny tanindrazana. Aa, masina ny Tompo dia ray izy. Tena tena. Inona izany? Tsakitsaky gasy daholo rehefa hoe avy any an-dafy tantine dia mety izay no tsarotsaroan'ny vava. Hum. Ohatran'ny tsy ampy sira kely retsy. Ay. Et ça c'est quoi? Dia ity smoothie fraise no tena tian'i tantine. Hum. Nga tsisy eau pétillante fotsiny ato amin-dry? Des jus j'en ai bu en France. Ah? Vonjy, me dis pas que t'as pas de l'eau pétillante? Eny omby rehetra, le tena tian'i tantine. J'espère que je vais aimer. Tany France mantsy ahako nampanandraman'i Alicia ny sakafony le hoe la marmite de Madagascar. Fa tena tsara zany raha sakafo. Manao sakafo gasy reo a livreny eraky ny région parisienne ao. Sady tsy gras be le sakafo a, nefa tsy matsatso ihany koa. Misy ale hoe hanim-pitoloha zay, karazana laoka fito, dia misy ale hoe zoma mahafinaritra misy tsakitsaky gasy, lasary manga sy ny retraretra. Fa tena tsara zany, tena c'était top. Isaky ny week-end zay dia zay foana no commandina. Dia je suis désolée fa dray nandramako an'izay dia tena lasa exigeante be mihitsy aho amin'ny resaka sakafo gasy. Efa reko iny ka. C'est un peu matsatso mongo. Le hena malemy an, fa le ohatran'ny hitako hoe tsy ampy menaka le izy vonjy. Sady tsy ampy rondrony kely. Ty ny rano. Ty ny menaka. Ao! Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.